Marihako aloha izany fa efa aman-taona maro izay no manao didim-poatra faobe foana ary manampy an'ireny ny fikambanana Fafisainka iarahan'ny kolontsaina, sosialy, fanatanjahantena. Ny Fafisainka dia tsy antoko politika fa fikambanana ara-koltoraly fa ny Fafy no antoko politika. Dikan'izay na tim na tam na tgv rehefa mety vahoaka dia ampiana ohatran'io. Fa taty aoriana izany niara-niasa taminay ny Croix Rouge dia teto amin'ny Dokotera Fidy efa mpanao an'io efa aman-taona maro izy, tsy eto boriborintany fahadimy ihany fa hatrany Manjakandriana, toerana rehetrarehetra fa fanao ny dokotera io dia tafaray izay dia izay lasa dokotera mamasan'andro dia no tao anaty mbola tsy ST akory aho tamin'izany dia efa manohana foana izay satria inona moa ny tanjona ny didim-poatra na ny famorana dia toko telo koa sady araky ny baiboly io hoe olona mifora araky ny Andriamanitra. Faharoa ilay izy manaraka ny fomban-drazana malagasy koa. Fantatsika hoe misy fomban-drazana izay efa tsy mbola hita ny maharatsy azy, izay ilay fitenintsika dia atao. Fa rehefa hita ny maharatsy azy mifanipaka amin'ny fivavahana kristiana dia foanana. Izy ity anefa tsy mifanipaka amin'izay. Ary fahatelo araky ny voalazan'ny dokotera, izay moa tsy nanao dokotera fa dia mba maka lesona dia ara-pahasalamana koa io ny fanaovana didim-poatra ka. Amin'ny andro iray ohatran'itony izany no tena ajeona ny hoe didim-poatran'ny tovolahy eh! Izay no tena hoe lehilahy ny Malagasy. Sahirana ireny ary izay no isaoranay azy amin'ny maha olom-panjakana sy amin'ny maha lehibeana fikambanana azy satria na eo ary ny retraretra rehefa tsy misy ilay mpanatanteraka tsy lany satria fantatrareo tsara fa maimaimpoana izy io nefa aman'alina ny karama amin'ireny dia mba amin'izao koa amin'ny maha fikambanana mpanao asa soa anay dia mba hanararaotinay hoe mety Tsy hahavidy an'izany na savony manitra na savony na na sokola misy sokola ao. Tiako tenenina hoe le mba zavatra azon'ny ankizy manan-katao zany dia noheverinay mba omena an'le ankizy sahirana. Zay no tiako ambara zany hoe tsy tsy mitondra fonon-tena ny eran'ny vava no entina ary tsy anky mahavoky fa voninahitra fanomezana kanefa mety tsy ho hitan'le ankizy zany. Dia zay no mahatonga anao hoe le zavatra hitanao any amin'ny grande surface ireny sy retraretra. Dia ireny mba mena hoe mba andro iray aminy a, dia izay no mahafinaritra hoe izay ilay toko telo mamasan'andro iarahana eto, ary io raha sitrapon'Andriamanitra raha mbola mino hery sy tanjaka sy fahasalamana dia izay no ataony hoe na tsy hanao politika intsony ary izany aoriana any satria misy fetra daholo a, io mitohy foana ny asa soa io, mbola tsy nanao politika izay a, dia efa nanao an'io ny fafisainka, dia miara-miasa amin'izay olona tena hitanay miasa kitsim-po dia ampianay dia any aoriana any dia ezahana hitohy foana io izany.